Eny ary tompoko, ny fandaharana météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba. Ahitana dian-drahona ny fari-dranomasina atsimo andrefan'i Madagasikara. Araka izao hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao izay araha-maso tanteraka ny fiovarany ary vokatr'io dia midina ny tsindrin'ny atmosfera manerana ny Nosy. Tsara ihany koa ny manamarika aty Ambiandohana fa miandrandra oram-baratra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany amin'izao fotoana izao. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso alakamisy ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Alaotra, ny ilany atsinanan'ny faritra Betsiboka tahaka izay ihany koa any Avadivavy Fitovinany sy Atsimo atsinanan'iny Andrahona na Anjombona ny andro, ny ilany atsinanan'Analamanga sy Vakinakaratra Itasy Amoron'i Mania, ny faritra Atsimo Andrefana Androy ary ny faritra Anosy. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny tendrony avaratra, ny faritr'i Sava ary ny faritr'i Maroantsetra, Boeny, Melaky, Menabe, Bongolava ary ny ilany andrefan'i Betsiboka fa hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonontsika teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia andrahona ny andro any Menabe any, tahaka izay koa ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Ary araka ny efa voalaza tery am-piandohana dia hisy ny orana tandrifin-drahona arahin-kotroka any Sofia, Boeny, Betsiboka, Analamanga, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Ihorombe ary ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Somary afa-pantsika ho amin'ny rahampitso ny maraina izao dia 15 degré celsius ny ambany indrindra any Fianarantsoa any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, ny maripana ambony indrindra dia tafahanky hatramin'ny 36 degré celsius any amin'ny faritra Antsohihy. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany dia manodidina ny 29 hatramin'ny 30 degré celsius. Dia raha mikasa hivoaka ivelan'i Gasikara ianao, hibaliaka be ihany koa Ingahy Bemasoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg sy Seychelles ary La Réunion. Hifandimby rahona sy masoandro any Paris, Milan, Comores, Bangkok, Nairobi. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Maurice. Ho amin'ny rahampitso ary tompokolahy sy tompokovavy dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 25 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 5 ora hariva mahery 46 minitra. Dia izay no azonareo asantsika manome fotoana anareo amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.